Dia mbola faly miaraka amintsika hatrany isika rehetra tafaraka ao anatin'izao fotoam-bavaka izao izay hitondrantsika eo anatrehan'Andriamanitra ny toe-javatra izay iombonantsika amin'ireo namantsika, koa dia manasa anao am-pitiavana ary fa hiarana tanteraka izany vavaka izany isika. Rainay tsara indrindra izay any an-danitra ô, misaotra Anao izahay satria mbola raisinay ho tombontsoa ny mitondra eo anoloanao ny zava-misy eo amin'ireo namanay ao anatin'izao fifampitondrana am-bavaka izao. Mangataka izahay fa azahoan'antoka hatrany famelan-keloka anananay fiadanam-po. Koa ankehitriny ary dia mitondra ny namanay mbola tiana Harintsoa izahay. Misaotra anao ny amin'ny fahafahany hiatrika ny stage izay angatahana manokana. Faranitan-tsaina, filaminan-tsaina ihany koa, hatanteraka soamantsarana izany stage izay ataony izany, ary fahazotoana manokana fotoana miaraka aminao ihany koa, isan'andro isan'andro. Ny fanandramany manokana eo amin'ny fiarahana aminao Andriamanitra ô dia hitombo hatrany anie. Vavaka ihany koa izahay ho an'ny fiainan'ny tokantranony, ny fitaizana ireo taranaka izay nomenao azy, ananany fahendrena manokana ary hampitombo ny fanandramany miaraka aminao anie Tompo ô izany satria mino sy mahatoky izahay fa Ianao miditra an-tsehatra mandrakariva eo amin'ny fiainan'ny mpanomponao tsirairay avy, koa tsy ho lasa-danjan'izany izao mpanomponao izao. Fa tonona ny vavako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen.